Am-pifaliana ary avona malala no azontsika mifanary-tava toy izao, eny na dia amin'ny sary aza, kanefa koa azona mitory ny filazantsara, indrindra hihainoantsika ny tenin'Andriamanitra, andraisantsika ny hafatra tsara ho sakafom-panahintsika amin'ity andro nomen'ny Tompo antsika ity. Ao aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ao amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alarobia, folo septambra 2025, Ibanjinantsika ilay teny manao hoe, Velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy, fa Izy nanorina azy tambony ranomasina, tambony rano no nampitoerany azy. Iza niakatra ny tendrombohitr'i Jehovah, ary iza nitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy mananatra ny fanahiny ho amin'ny lainga na minia na mitaka. Handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy, ary fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena azy. Amena. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokona manavana ny tranon'Andriamanitra. Aleoko mipetraka eo amin'ny tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ao anaty ratsy fanahy fa masoandro sy ampinga Jehovah Jehovah Andriamanitra fa hasoavana. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpampianatra mahay Ianao ary velona mandrakizay, ka mitondra fahavelomana ho anay koa, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Misaotra sy midera ary mankalaza sy mey voninahitra sy anaranao masina izahay Tompo o. Ary dia manatona ao am-panetren-tena koa mirona ny fahamasinanao. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo o, hamaky sy heno mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao, fa velon'ny finoana izahay. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, no vanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonena ho antsika amin'ity ety ry havana malala dia hitanao ny filazantsara nosoratan'i Jaona. Jaona toko fahasivy ka ny andininy fahadimy amby telopolo ka hatramin'ny faha-iraika amby efapolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Jesoa nandre fa efa androana ralehilahy, ary efa nahita azy izy, dia nanao hoe, Mino ny Zanak'Andriamanitra va ianao? Ralehilahy namaly ka nanao hoe, Iza moa no izy, Tompoko, mba hinoako azy? Hoy Jesoa taminy, Efa nahita azy ianao, sady izay miresaka aminao izao no izy. Ary hoy izy, Tompoko, mino aho. Dia niankohoka teo anatrehany izy. Ary hoy Jesoa, Ho fitsarana no nahatongavako amin'izao tontolo izao, mba hahiratra ny tsy mahiratra, ary mba ho tonga jamba kosa ny mahiratra. Ary ny Fariseo sasany izay teo aminy no nandre izany, dia nanao taminy hoe, Izay koa va mba jamba? Hoy Jesoa taminy, Raha jamba ianareo, dia tsy ho nanan-keloka, nefa hoy ianareo ankehitriny, Mahiratra izahay, dia tsy afaka ny helokareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy antsika, tonga ilay mpahiratra ny masom-panahintsika. Mofon'aina ho antsika anio ny vakina tamintsika teo, Jaona toko fahasivy, andininy fahadimy amby telopolo ka faha-iraika amby efapolo. Tantara milaza nampiratan'i Jesoa an-dralehilahy teraka jamba. Inona no hafatra? Hamafiso orina ny finoana, ka ahirato ny maso hijery sy hahita. Ahirato ny maso hijery sy hahita. Zava-dehibe loatra ry havana raha ny tenanao no hivereno vakiana, ary mariho eto amin'ity mofonaina androany ity fa averimberina ny matoanteny hoe mahita sy mino. Tsy mahagaga izany satria momba ny fampahiratana jamba ny foto-dresaka eto. Mahita sy mino. Ilaina ny mijery sy mahita mba hinoana. Nampahiratra ny jamba Jesoa ka te hilaza amintsika koa anio hoe ahirato ny maso mba hanamafisana orina ny finoana. Koa hamafiso orina ny finoana, ahirato ny maso mba hahatanteraka izany. Foto-kevitra protestanta ny finoana avy amin'ny fihainoana, saingy marefo isika ka tsy mafy orina ny finoana raha tsy mahita tahaka ny an'i Tomasy. Noho izany, aza miania mikipy fa ahirato ny maso hijery sy hahita. Famantarana hita maso hanamafisana orina ny finoana ny sakramenta, koa omeo lanja ny sakramenta, fa aza atao fomba fahazarana fotsiny, na hamaivanina aza ka aza atao kitoatoa. Izao koa ry havana, hamafiso orina ny finoana. Sahia manadihady hahalalanao finoana marina. Sahia manadihady hahalalanao finoana marina. Rehefa nihaona tamin'i Jesoa ilay jamba nositraniny, dia nifampiresaka izy ireo. Nanontany azy ny momba ny finoany Jesoa Kristy. Mino ny Zanak'Andriamanitra va ianao? hoy Jesoa. Iza moa, Tompoko, mba hinoako Azy? Dia fanontaniana sy valiny ary miendrika fanadihadiana hahalala marina an'i Jesoa. Raha te hiroso amin'ny finoana marina tahaka ity jamba nahiratra ity isika dia tsy ampy ny mahita fa ilaina ny mandalina sy mamakafaka. Aza manao rapa-daonga amin'izay finoana sy fivavahana ary fiangonam-baovao vao miorina. Sahia manadihady ary ny soratra masina hikarohana ny valin-teninao dia ho fantatrao izay tokony hinoana manoloana izany. Saino izany ry havana, tanterao izany ho voninahitr'Andriamanitra. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny nanasitrahanao ilay lehilahy teraka jamba ka nanambaranao hoe hamafisorona ny finoana ka mila hahiratra ny maso hijery sy hahita ka ho sahy manadihady hahalalana ny finoana marina ihany koa. Misaotra Tompo ô fa hery lehibe ho anay ny finoana, koa ampitomboy ny finoanay izany ka iezahanay manatona Anao, fa mariky ny fahavelomanay izany. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Tompo ô, ampirezo ireo azo manjo, Ary vonjeo ny marivo sy okiolona sy sy ireo sahirana, tsinjovanao ireo mpigadrana ihany koa. Tahio ny hazakazakay izay atao amin'ny asa aman-draharaha, ny asa fivelomana, ny amin'ny fiomana sy fikarakarana ny fianarana izay ataon'ireo zanaka, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Ampy mizara ny fahasoavanao. Koa tanterao Tompo sy eo masoa mpanomponao tsirairay avy. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo sy Mpamonjy anay ilay Mpanasitrana izay efa nampiombona anay hivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.